Miarahaba antsika izay mahita ny video indray androany. Ity fampianarana androany ity dia natao manokana ho anareo izay mbola vao hianatra gitara mihitsy. Dia hianatra hanindry accord isika eto. Ny atao hoe accord dia note maromaro, ohatra, raha za zao mitendry an'ohatr' izao hoe dia tsy accord ny anaran'io fa note. Manomboka izao izany any amin'ny fiaraha-monina any, raha misy olona hitanao manao ohatr'izao ka miteny izy hoe note io dia ahintsio izy hoe accord ny anaran'io fa tsy note. Ianarantsika ny mametraka ireo accord izay fampiasantsika andavanandro eto androany. Izany hoe ireo accord tena mora ampiasaina indrindra izany. Voalohany amin'izany dia ny do. Ny do, fomba fanindriana anazy, ny index eto amin'ny première case, deuxième corde. Ny majeur eto amin'ny deuxième case, quatrième corde. Ny annulaire eto amin'ny troisième case, cinquième corde. Tadidio fa manomboka avy aty ambany ny fanisana ny corde. Izany hoe un, deux, trois, quatre, cinq, six. Zay zany ny fomba fanisana ny corde fa tsy hoe akory hoe un, deux, trois, quatre fa avy any ambany ny un. De zay no mahatonga an'le hoe première corde, deuxième corde, troisième corde, quatrième corde, cinquième corde, sixième corde. Ny atao amin'ny main gauche kosa dia première case, deuxième case, troisième case, quatrième case de mitohy hatrany hatrany. Vita zay ny do. Manaraka ré. Ny fametrahana ny ré indray dia index eto amin'ny deuxième case, troisième corde. Majeur eto amin'ny deuxième case, première corde. Annulaire eto amin'ny troisième case, deuxième corde. De ny tsindrina ny corde quatre de trois, deux, un ihany. Na mikapoka na manao arpège dia reo ihany. Tsy kapohana ny sixième sy ny cinquième corde. Zany hoe rehefa mikapoka an'ilay ré ianao de ohatr'izao. Ohatr'izay rehefa mikapoka ny ré. Fa tsy kitihana ny six, tsy kitihana ny cinq. Amaranantsika anazy de ny sol. Ny fametrahana ny sol dia auriculaire eto amin'ny troisième case première corde, annulaire eto amin'ny troisième case sixième corde, ny majeur kosa eto amin'ny deuxième case cinquième corde. De ny corde rehetrarehetra tendrena daholo atao amin'ny main droite. Zany hoe rehefa manao an'le sol zany ianao dia tendrena daholo. De ndao ary tsika hanao exercice ary. Toy izao ny exercice-tsika. Manisa quatre tsika isaky ny accord anankiray. Atombontsika amin'ny sol ilay izy a. Un, deux, trois, quatre. De mivadika do. Un, deux, trois, quatre. De mivadika ré. Un, deux, trois, quatre. De ndao ary atambatsika izay. Lasa ary tsika un, deux, trois, quatre, un, deux, trois, quatre, un, deux, trois, quatre, un, deux, trois, quatre. Zany hoe sol de do de ré de miverina sol. De zay averimberinao de ho hitanao hoe sarotra sa mora le gitara. Manasa antsika rehetra ary hi-s'abonner amin'ny pejy ary ao hatrany ny fizarana izay ataoko eto. Mankasitraka tompoko.